Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Mankasitrakanao hatrany ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar amin'ny fanarahanao ny tvmada.com sy radiomada.com. Endrika iray mampiavaka ny tanàn-dehibe eto Madagasikara ny fisian'ny ankizy mpirendreny. Endrika iray tao Mahonena. Matetika kamboky sy tsy misy mpiahy intsony ireny zaza ireny ka voatery miahy tena irery. Mangataka, manao asan-tselika ary indraindray aza voasarika amin'ny alatra. Tsy mbola misy ny taikady matotra andraisana an-tanana izy ireny eto Madagasikara hatreto, kanefa kosa manao izay ho hafany ireo fikambanana samihafa. Isan'ireny ny Centre Nouveau Relais des Jeunes na Centre Énergie etsy Andavamamba, zary tokantrano vaovao an'ireo zazalahy manomboka amin'ny 70 taona. Tsy mora ny fampianarana ireo ankizy zatra ny liba anaraka fitsipika ho ny mpanabe. Rakotin'ny Gina Gilbert, noho izany dia misy ny dingana raina. Le akany mihitsy ny fiverana zany akany zany, ohatra hoe sasa manao hoe rehefa ao alahy fivery, tsy miboaka tsao ny lafa avy ao. Ka ny eto amin'ny fisantapisany dia misy toerana anakiroa telo izy raha miaraka amin'ilay hoe ataontsika hoe animation. Fa reanimation tsy na ery amin'ny gite de nuit, ery amin'ny fanorie, dia ao koa lefa le misy an'ilay gite de nuit a. Dia avy eo a, tsy haiko tonga aty amin'ny fitoerana misy antsika aty ny aiterna. Ity zany atao hoe aiterna zany hoe le tanora efa aty zany dia misy fotoana amin'izay ny izao mahazo mivoaka zao tsy mahazo mivoaka, dia mifakaka mianatra na any an-tsekoly na any amin'ny momba ny sehatrasa any zareo no. Dia ery amin'ilay gite de nuit le bo tonga avy an'ilay boakely avy an-dala zany tsisy an'izany aloha any, fa amena fanabiazana tsotsotra zay tokony ananany izy a, manomana azy ho aty amin'ity toerana ity. Dia rehefa tongena izy a, rehefa alaina any an-dalana dia ataontsika kely izao a, ity ny toerana fanabiazana anareo a, ity ny farafara raha aloha amin'ny matoa tsy maintsy madio tsara ity, lasa ratsy be raha tsy madio na raha. Dia vita ny fisasana dia miditra tao an-trano a, dia mivory ireo miresaka mifampizarazara vaovao iny no miaina anareo tany. Dia misy activité atao amin'izay zany iny ao aoriana iny, dia zarina miditra antsika kely amin'iny zalahy, zarina mizatra an'iny hoe ahoana moa zany ny atao. Dia mandray amin'ny tsikelikely miankina indrindra amin'ny masafidy ny ankizy ny anatona ny centre, fa ny sinoterena ny mahatamana azy ireo hoiatrany ny mpanabe rakotiny indrina Gilbert. Manamarina izany Olivier Spienvenu, ankizy latezaina ao amin'ny centre samy manana ny heviny. Tatao centre raha nanomboka efa tamin'ny 2008 efa elaela ihany any tato. Tenao mihitsy ny nakatisa zareo no nahitanao? Zareo nahitana dia natery ny tatsy ny masela aloha za ny avy nakatisa. Ina ny antony nanarahanao an'zareo? Za zany tsy hoe sitrapoky mihitsy le nanaraka an'zareo fa matetitra manere aman-dreniko zany za, dia za mantsy tamin'ny mbola kely zany nefa nanomboka taty. Fa ny ray aman-dreny mbola any? Mbola any izy. Dia zareo no nandefanao kosa? Ah, tsy ry zareo mihitsy no nandefanao. Dia amin'izao fotoana izao tamana ve sa? Ohatrany tsy dia tamana. Inona tsy mahatamana an'lahy? Lasa tsy mahita an'le ray aman-dreniko tsao zany za. Tsy afaka mamangy ve? Afaka fa le otre amin'le vakôsy dia tsy afaka mody satria izay rafitra be dia tsy afiran'le olona. Atoy nefa mianatra sa? Mianatra. Fa aiza misy ny ray aman-dreny? Any Ambatondra saka. Dia avy tany Ambatondra saka zany lahy nalay nanakaty sa efa mipetraka taty vao nakato? Avy tany Ambatondra saka ny nalaina taty. Fa iza ny nanatitra ny lahy taty? Jerry Masera. Fa mipetraka tamin'ny Masera? Mieritreritra aminy za zany zao mahita an'le ray aman-dreny. Inona zao ny mpanjavaka ainy olike tato mampitao tato nampianarina tato? Manao foty aro dia manao menesere. Tany kenay dia makatelo ra dia teny andafanga aloha zany nahitanao ny telefona tolotolo tena tsy mateza. Dafeo amin'izay aloha zay le namanay hoe mbô ndohany amin'ny zito zizy dia le siteri tena kely zay. Dia tena aloha za dia teny dia nanatra tena aloha za.
Mandrapahatonga ny faraiky amby roapolo taona an'ireo ankizy lahy ireo no afaka mijanona ao amin'ny centre énergie. Rehefa avy nisedra ny chute de nuit izy ireo dia mianatra asa kosa rehefa voaray ao amin'ny internat. Rehefa vita ny fianarana dia manampy azy ireo amin'ny fitadiavana asa ihany koa ny centre. Ao ireo mahomby amin'ny fiainana, misy kosa nefa ireo mamarara araka ny nambaran'ny mpanabe Rakoto Jaona Olosoa. Elita amina be nefa tsisy mahafaka nanary tsy tonga amin'izay koa rehefa misy tafita raha atao zany statistika tamin'ny tamin'nyrotony dia 80% zany azo lazaina hoe manana fiainana mety izy amin'izao. Dia ny 5% amin'izay hita hoe tsy tafaboaka mihitsyna dia miambiny moa eopite tafana afa zay no statistika azo indray tamin'izay. Fa misy a io zany tsy lozan'izay misy maningana foana e fa misy koa nefany a zay manaiky ny torohevitra dia misy lasa hatrany andafo mihitsyny misy lasa maraina dia fa tafa izy mianatra namaky teny sy manoratra dia amin'izao ary izy indray no mitsidika anay hoe ty zay efa tonga dia misy manokana olona any afrika any mihitsy nefa ny tafa izy ny ainga dia misy mahita asa tsara.